Atsika niany fa hainareo raha iadivanay resaka état fédéral. Zay tsy mipody afara volaniko aminareo zegny. Olo tsy tia état fédéral zay volaniko aminareo, olo agnisan'ny tia. Bonsoir tout le monde. Agnisan'olo tia corruption, fa hitantsika maso mialamboetsy reo jiaby io. Ireo mila contrôle raha jiaby. Anao koa fa mivonona resaka état fédéral, reo jiaby fa mialamboetsy, magnasary mikeky reo, magnasary, comment dire ça, nareo mampiady olo, incitation à la haine raha ataonareo, or que état central fa hitantsika maso. Azovy magnano incitation à la haine izy koa tsy état central hitantsika maso, volaniko zegny. Fôtony ino raha tadiavindreo, volaniko aminareo zegny, raha tadiavin'ny le état central, ireo micontrôle raha jiaby teo zany. Nitandregny live-ny Zokibe resaka Jirama zio ty. Problème boka resaka Jirama ao Antananarivo, reo Antananarivo mialamboetsy jusqu'à gendarme fa empaka nagnontany le vahoaka. Volagny gendarme zay fa empaka amy délestage ty, agnisan'le victime le gendarme zegny, volaniko aminareo zegny. Mila miréfléchir anie atsika zio, gendarme tsy maintsy victime. Ino amizay volaniko, isan'andro za magnenga le maramila, fahaizako maramila a, fahaizako force zegny za magnenga reo. Pourquoi tiako amare so afaka mare atsika misy olo karaha capitaine Traoré, hitanareo raha ataony, ambelany usine mandeha io izy, mandeha magnano visite, tsy karaha Andry Rajoely izy antseniky volagna amboariko lalagna, amboariko usine éthanol, ataoko agriculture, ataoko ty a, fa 10 ans tsisy raha mipetraka araiky ty ndraiky. Traoré capitaine izy, volaniko aminareo, ampody zava koa mipody amaramila, volaniko zegny, capitaine ary izy tsary nagnina aloha ataovanareo grade ny colonel za, or que olo ankilanazy hitanareo mariny fa misy général ankilanazy. Hiérarchie fa on respecte même pas la hiérarchie, fôtiny atsika io mirespecter la conviction d'un homme a. Anareo zio mivolagna fa tsisy amy maramila gasy même un adjudant chef, volaniko zegny, même un major, même un lieutenant qui sort du rang mavita magnano ohatra ataony capitaine Traoré. Firy tracteur naboakany volamena, au lieu que izy angalariny Mamy Ravatomanga, admettons ataon'Andry Rajoely trafic a, ino raha ataony capitaine Traoré? Natao réserve d'or, natao réserve d'or, ny feno tsosanazy a, ny feno tsosanazy. Atsika ndraiky dininareo tatoato apara ro mivolagna zay angataka vola amin'ny FMI iedivagna réchauffement climatique, fa tsary nahazo atsika tatotato, tsary nahazo vola a, tsary nahazo vola même taloha teo a. Exemple énergie, mahazo vola hely magnano énergie zio, fa tsisy olo nagnino, fôtony fitondragnana Andry Rajoely, volaniko aminareo zegny, tsy atokisany communauté internationale de tianareo nde tsy tianareo. C'est pas parce que Macron navy tagny, c'est Macron respecte le protocole, respecte ny protocole, fôtony mila nandeha tagny izy, navy tagny izy, fa i tsisy andra atiavany Macron fitondragnany Andry Rajoely, tsisy andra. Ireo samby reo miady, volaniko aminareo zay, magnasary miady, magnasary miady, fa ireo tsy de miady loatra. Miza azovy miaraka amy Mamy Ravatomanga. Azovy miaraka amin'ny Andry Rajoely eo amizay rô andeha andrasa gâteau. Atsika amizay ambadika aty miambigny fo azovy agnapoaka voalohany. Azovy agnapoaka amitsika voalohany. Ah! Zegny za agnisa isan'andra za mikotsoko maramila. Anareo fautif maramila volagno. Anareo fautif. Anareo fautif. Ino raha ndeha ataony Andry Rajoely anao sibe zio avoa comme si il a que ça à faire. Za zala mitondra firenena. Firenena ka hitako tsy manjary, olo jiaby mitomagny ary fa hita maso volagno zegny tsisy développement ao à Madagascar. Fa hita maso tsy mila porofo ah mila porofo non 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 tsisy développement ao à Madagascar. Atsika farany la queue la queue atsika. Voniagna raha jiaby volaniko aminareo. Insécurité boka volaniko aminareo zay zava firy olo maty quatre personnes maty tsy hainao baka ia de ande Anosibe koa en espace de 2 jours tu vois maty olo. Ambaranareo nisy communication teo Andry Rajoelina nagnano communication, ça l'a pas empêché izy miboaka avy hotel miaraka amle artiste aby io, aleo tsika andeha hizaha lalagna, aleo tsika andeha pour dire que anao nagnamboatra raha Andry Rajoelina, anao tsisy raha vitanao Andry Rajoelina. Tsisy raha vitanao, au contraire volagno anao namono Madagascar. Olo jiaby fa mahay anao namono Madagascar. Raha haiko aminao volaniko zegny. Ravagninao HCC, ravagninao ceni, apetrahanao Etat federal, anao mialà moramora hoe anao. Ah! L'erreur est humaine volaniko zegny. Vaut mieux que ahitanao izy io toy zay agnapaoraka lio anao. Fôtony raha zegny tsy maintsy ho avy, tsy maintsy ho avy. Antananarivo volaniko aminareo zegny, même gendarme fa empaka, pourtant gendarme niaigna teo, fôtony c'est normal, anareo victime volaniko, anareo koa ny vahoaka e, anareo koa ny vahoaka e, a! Anareo koa miaigny karaha zay e. Nagnino anareo tsy touché? Za ravoravo tiako exemple avy le 26 juin. Zavanareo tenue nareo en tant que force. Za aloha resaka tenue militaire tiako izy droit, tiako izy carré, défilé c'est un bon défilé, za ravoravo mahita karaha zay. Nintsika avy lanko za tsy tia za. Tsy la faute ny maramila, tsy la faute ny maramila, karaha tsy la faute ny, zay volako tamy zokibe teo, tsara la faute ny directeur ny jirama io, ah tsy haiko dejà ino andeha angalandreo directeur ny jirama boaka any Israel, atsika Madagascar ao mba tsisy ingénieur, ino ambesanareo magnano barrage hydraulique, magnano raffinerie, atsika misy magnamboatra eolienne, a magnano photovoltaïque, a ny Andry Rajoelina izy mikapokapoko fo, amboarintsika ty, andraiky za 5 watt, 5 kilowatt heure, te mais raha koa tsy hainao, tsy hitananao mangigny. En tant qu'électricien za maregny zegny, za magnisigny aby egninaka, magnisika egninaka volagno. Fôtony raha volagninao jiaby tsisy raha pare, isaka anao mivolagna volagniko zegny ampodiko, isaka Andry Rajoely mivolagna devant les médias, c'est pour rabaisser les peuples malgaches, c'est pour rabaisser. Ah, 100 euros ravoravo vahoaka malagasy, misy comment dire, misy boss zay, mais putain, mais franchement grave, grave franchement. C'est normal Madagasikara tsy mandroso, c'est normal Madagasikara tsy handroso amin'olo karaha ty. Tsy possible Madagascar handroso izy koa mbola Andry Rajoely mbola premier ministre ANC Christian mbola Mamy Ravatomanga eo à la baguette. Tsy possible. Zay mbola apetranareo etat fédéral, ça évitera tanareo affaire zao miboaka ah. Iery izy nitondra teo nagnano corruption, magnano corruption. Marc Ravalomanana magnano corruption, miboaka raha jiaby zay. Vola apetranareo état fédéral, tout simplement, ça évitera raha ataonareo jiaby io, ça évite. Ino tsy ataovanareo état fédéral? Ah, mampiady, ah, misarasaraka tanàna, misarasaraka américain, misarasaraka Angleterre. Anao atsika mbola tsendriky pare amy raha karaha zay. Nagnino atsika tsendriky pare? Nagnino olo jiaby fa pare fa atsika tsendriky pare? Tout simplement fitiavanareo tegna volaniko zegny tsy ampiatsanareo état fédéral io. Mon frère, normal, normal tanao volany nagnino? Pourquoi les peuples sont pauvres? Parce que vola jiaby andeha ho an'ireo mpitondra, tout simplement. Madagasikara koa misy vola e, Madagasikara koa misy vola e. Zay volaniko aminareo, ataova enquête ireo jiaby nitondra teo, ataovanareo enquête zava directeur any CNaPS a, regninareo izy niany firy milliard nalainy, fotony izy boaka Antananarivo tsy agny iny a. Izy koa ndraiky anao io boaka Diego nagnano fa tsy nagnano, au contraire aby inventendreo histoire, inventendreo histoire. Fa izy koa ndraiky boaka anao amizay mivolagna zay, ha, anareo magnena olo boaka Antananarivo. Non, c'est pas ça, c'est la triste réalité. Ary raha zegny aboaka anareo marigny, misy araiky nasakiny volagna azao nagnano communiqué resaka accident tota Nosy Be, olo efatra maty, tsisy olo araiky magnano communiqué. Au contraire, la vidéo continue. Ah, c'est le week-end, il faut bien s'amuser le week-end à Palm Beach, il faut bien s'amuser. Za la firenena anakahy, vady aman-janaka anakahy koa tsy hitako, tsy milany, tsy possible. Volaniko aminareo zegny ke za hagnano la fête tsy possible. Maro olo mikaiky za ty, aleo tsika hagnano la fête, aleo misy soirée ty. Sarotro aminakahy andeha soirée, volaniko e, sérieusement, sarotro aminakahy, sarotro aminakahy. Za ndraiky mandeha milomay, za mandiniky maro raha dinihiko marina raha la souffrance jiaby dinihiko, raha jiaby. Nagnino atsika gasy magnano karaha ty? Volaniko, atsika ty mba tsy olombelogno? Nagnino atsika mandady mahita olo telo karaha io, jusqu'à mpanjaka Isa mandady? Grave raha mahavoantsika, volaniko aminareo zegny, sérieux io boka. De toute façon, Madagascar, volaniko aminareo, soit t'es pauvre, soit t'es riche, y a pas classe moyenne. Volagninao zay zao, y a pas, tsisy zegny, fa de reo tsy mijery. Za volagna amindreo, arrêtez de tout bouffer. Anareo volaiza mihina raha jiaby, volaniko zegny. Alevanareo 70%, 30% raha sainareo mivahoaka fa mahampy ne zegny. Mais le problème nareo, 99,99 ho aninareo, le 0,001 igny amaisanareo vahoaka. Vahoaka miasa igny iagninareo, vahoaka madiniky miasa raha le mangalatra madiniky igny alefanareo en prison, mais anareo mangalatra maro maventy be aby io, anareo ndraiky mitondra firenena. Karakory tanàna andeha androso zala? Karakory tanàna andeha androso? Zay fa anareo no anao sibe nadignanareo ray aman-drenitsika ny vonian'ny fitondragna io, nadignanareo ndafy président zay ny volako neloko ne razagna ne meloko amy raha ataonareo. Nafy président isaka vian'ny président, volaniko aminareo zay, tsy maintsy magnaboaka lio, tsy maintsy magnaboaka lio tany idiran'ny président. Anareo zao volana fa au lieu que izy nagnamboatra téléphérique, tsy navita nagnabiagna raffinerie ou des barrages hydrauliques. Amitsika ma tsisy rano a, traitena problème ny Jirama ty. Non, on continue, on continue dans la médiocrité. Alô fo, alô fo, fa tsy manjary e, alô fo, continuena fo. Sasany vola ha président ka tsy mitandregny volagna anay zay volagna aminazy, nagnino foa nareo miala basy. Exemple, ah président, raha ty tsy manjary e, za ve président aloha ataoko ministre anao ma verijery volagno anao tsy agnaraka volagna anakahy, za ndeha hiasa aminao, azovy amizay voa io, tu vois? Za miala bala na toa anareo mbola magnaraka, misy raha hoaninareo ao, fa miana anareo magnametsegna, ah président baka tsy magnaraka volagnan'olo, président izy tia izy magnano raha jiaby. Non, non, c'est vous na toa nareo nalainy, à un moment donné faut savoir taper sur la table: miala, je démissionne, je démissionne tout simplement, tu vois? Au moins za devant tout le monde devra, ah tsy na tsy mety asanay roeny président, fôtony za nivolagna amboarana lalana ty, tsy nety, za niala. Ino mahadiso za zegny? Ino mahadiso za? A hainao fa izy fa barofo, au contraire izy re iny vahoaka tsy magnaraka volagnan'olo le président, mais matoa anareo mihetsika tavela ao, au contraire anareo koa mbola midémenti raha tsy manjary ataon'ny président, dikan'zay anareo complice, anareo complice. A zay volagno maramila, volagno maramila anareo fautif nde ino raha volagninareo, nareo fautif, volagno zegny maramila amizay, c'est quelqu'un qui a de coronaes, tu vois, miady, tu vois, fier a, tsy metraka dalen'olo, il a une alignée, tu vois, défendre le pays coûte que coûte. A hitanareo président fa mamono anareo, nde karamanareo fo zava karamanareo en tant que militaire, en tant que gendarme, normal anareo magnano kolokolo, normal fôtony anareo ampianariny fitondragna io magnano kolokolo, c'est normal a, normal anareo mandeha anke aia, même pas 3 millions 5 karamany, tsy haiko, 20 ans de service, polisy, adjudant izy zay, 3 millions 5 FMG, ataoko ino 3 millions 5 FMG a, plus de 20 ans, 25 ans de service, ataoko ino a? Zay refa anareo volagna aminaka avia ty baka anao, ino andianako agny, ino andianako agny a? C'est comme un terrain match de foot ça, tu vois? Je suis meilleur là où je suis, azonareo zegny. Anao koa manja mangala olo contre anao, anao amy terrainao anao toujours meilleur, ireo meilleur amy terrain-dreo agny, fôtony agny reo mahavita magnano kolokolo, mahavita magnefa olo avonie ty e, ataova ty e, tu vois? Aty za tsy azondreo tout simplement, fa za ndraiky magnaboaka raha tsy manjary ataondreo et je continuerai ampodiko, de tia de tsy tia, ataoko fô, tu vois? Heureusement tsy maro, fa volaniko za mazaka démocratie, tsy maintsy valiako le olo mivolagna, tsy maintsy valiako reo a, tsy maintsy valiako. Misy sasany peut-être mipiage ha avy ty anao, fa anao tokony non, volaniko non, fitondragna io, volaniko aminareo zay, agnarana anakahy fa malaza ao, agnarana anakahy iry zoky be, iry persi, i barabasy fa malaza zay, fa malaza de andeha samborigny izy koa fa avy a. Donc on va se jeter dans la gueule du loup, on va se jeter dans la gueule du loup a. Anareo ndraiky koa avy aty koa mety samborinay koa boka anareo, sambory matanjaka tany misy izy, ary tsy niany za, volaniko aminareo zay, nagnano vidéo tsy niany za, fa nigoty violon nareo io a, fa nigoty ako violon nareo io. To sasany volagna agny fa anao masaky volagna anao zavanareo vidéo naka depuis 2020, volaniko zay, depuis Andry Rajoely mitondra, depuis Andry Rajoely mitondra fa nagnano vidéo za a. Peut-être aujourd'hui izy plus virulent parce que raha ataondreo mahay tsy manjary fo, eh ben on augmente, c'est crescendo, volagny maramila zay, tu vois? Atao moramora arakaraka raha ataondreo fo, pa anao manonga, tu vois? Zava général bomba koa mivolagna, hitako tsy manjary, contreko izy, mangigny hely izy, eh ben mangigny koa za je ty. Andry Rajoely, Mamy Ravatomanga, premier ministre Ntsay Christian, vous êtes nul à chier, tsy tondanareo firenena io. Ary anareo volagnin'olo isaka tete tsy adala olo mivolagna anareo, tokony mandinika amizay boka anareo ha atsika ty volagnin'olo toute la journée isan'andro atsika volagnin'olo a magnasary mandeha à Tuléar anareo, normal anareo mandeha Tuléar, vous avez dépensé combien à Tuléar? 1 milliard d'ariary. Pourquoi andeha ankadala vahoaka ny Tuléar? Tsy raha vahoaka ny Tuléar koa nihina volan'ny Donald Trump e a, tsy vahoaka Tuléar nihina volan'ny Donald Trump. Na ino ka ianao Donald Trump, na ino tsy volagninao amy Donald Trump, tsy magneko vahoaka ty e, karakory rembourseko izy ty Donald Trump a? Aza possible Trump mivolagna aminao: ah bon, zava tany hafa, za tany tsisy vahoaka, tany be koa Madagasikara. Volaniko e, nagnino andehananareo tany misy olo fo, olo fa mipetraka io andehananareo a? Inao anao mandeha mikaiky Donald Trump avec Australie a? Ah, zay tsy mila eko fa vahoaka tsy agneky, tout simplement mampiady vahoaka ka ianareo koa sakatia vola nohanino, vola fa nohaninareo zay. Volako, Andry Rajoely, il tend le fer pour se faire battre. Zanakanao desinao any, pourquoi nagnino tsy amazanao na? Dans ce cas, monsieur le président, ataova porte-parole madaminao, porte-parole du gouvernement, ataovanao premier ministre zanakanao raiky, ataovanao amizay président du Sénat zanakanao raiky koa. Comme ça les bonnes postes tanànareo tsisy olo manakanakana anareo amizay leranareo voyage, fa hitan'olo fa ah, izy koa ny premier ministre e, izy koa ny porte parole e, izy koa ny au moins raha mazava a. Tanàna fa mijaly, volany vahoaka utilisenareo amy voyage, soit disant voyage officiel, mais miaraka va dia manjanaka anao. Ok, madame nao mavita, tu vois, première dame mavita, tu vois, mavita mandeha izy, mais ça, c'est un conseil de ministre, c'est pas un voyage à l'étranger ou anao mandeha. C'est conseil de ministre, normalement madame nao tsy tokony avy fo eky. Firy aminareo ao nitondra madame nazy, que ce soit ministre, que ce soit député, que ce soit firy nitondra à part anao? Parce que tu es le président, fotony anao président. Non, je suis désolé, tanàna koa mahantra karaha io, on fait des économies, on fait des économies aboakatsika vahoaka fa mahantra marigny atsika hagnano économie. Exemple, moi je suis là dedans. Ino raha voalohany ataoko? Za tsy mangala salaire. Pourquoi za tsy mangala salaire tant que olo? J'ai de la chance zeny volaniko, j'ai déjà un salaire an. Tant que tsy mivoatra, hita fa mitsangana tsara Madagasikara, abesena karaman'olo jiaby. On est là d'abord pour servir les pays en premier. Zegny nagnapitrany vahoaka anareo, servir le pays. Tsisy olo tsy tia vola, mais tanàna io koa mandroso, anareo voalohany miservira. Tsisy olo andeha hivolagna aminareo fa ah, Andry Rajoelina nangala ty, nivanga raha aty, Marc Ravalomanana navanga ty, Hery navanga raha ty. Oui, mais izy nivanga fa izy navita raha, contrairement anareo mangalatra, en même temps tsisy raha vitanareo ke angino vahoaka zay, angino vahoaka. Je suis désolé, je suis désolé. Vary ny rasainareo io. Exemple vangianao, exemple 10 tracteur ambelanao amy Nosy a, zay mpamboly, bon, mpamboly niany ty alo, anao miservira tracteur ty niany mandeha labourer tatea, tu vois, afaka mare koa même apetraka anao chauffeur agnato ao, afaka mare koa olo hafa koa magnano, tu vois, alefanao karaha zegny au lieu que reo miasanao vary. Ah, pardon, amaiza la charrue, pardon hein. Ameza outil de travail le vahoaka pour avancer, karaha amboara usine, olo mahavita miasa. A raha ataonao izy io kony, c'est juste pour t'emmerder, pour te zay mivolaniko, tu tends le fer pour te faire battre, tout simplement. Za zala hitako ke vahoaka fa contre za zala tsy miboaboaka ela e. Au contraire, ino amboariko antseniky raha jiaby tady, za tsy miboaboaka, tu vois, karaha ataony capitaine Traoré volaniko aminareo zay, tu vois. Amboariko usine, amboariko, régleko affaire ny délestage, au lieu que za midépense 1 milliard, 1 milliard mandeha Tuliara, 1 milliard mandeha Nosy Be, zahako hevitry karakory ampiasaiko le 1 milliard, a régleko compte ny député, régleko compte ny ministre, azafady aminareo ministre, azafady aminareo député. Tianiny vahoaka ataotsika, ny vahoaka antseniky izy ty, hitatsika fa tanànatsika ty tsy mandroso. Bon, rectifietsika atseniky salaire anareo, tsy mamono reo zegny zay tsy ty asa io, miala, midémissionne izy. Rectifietsika antseniky salaire anareo le temps de faire le nécessaire, fa izy koa fa mandroso tanàna io, même augmenteko 15%, 25% salaire anareo, tsy magnino. Vous allez voir si ça va pas marcher. Mais le problème anareo fitiavanareo tegna fa trop eo, mila magnaboaka montre Rolex, mila magnaboaka Dior, mila magnaboaka, mais on s'en fout, l'habit ne fait pas de moine, on s'en fout de ça. Soyez humble. Vahoaka koa mahita anareo magnano karaha zay, ndray ino raha ataonareo, ndray ino raha ataonareo fara reo tsy mijery, au contraire, ah, magnano marigny izy magnano, mais ninareo tsy zegny. Aa zay mipalibitra ty zay misiroter du vin, zay mina zegny, mina raha jiaby zegny, tu vois, aboakanareo le vahoakany izy io. Ah, nangala hélicoptère monsieur le président miaraka amy zanakanazy et tout ça, c'est ça que vous montrez au peuple. Anao koa tegna ny mamono Madagasikara, monsieur le président, tsy haiko, tsy hitanao zo, anao tegna mamono Madagasikara ane miaraka amy premier ministre anao. Bien sûr, anao nina vola amy Mamy Ravatomanga, tsy amiagnatsika Mamy Ravatomanga agnenanao, c'est comme ça izy. Pablo Escobar, c'est un homme d'affaires, un homme de voleur, tu vois, il est prêt à tout, lui c'est un dealer, il est prêt à tout, même si izy andeha monanao izy tsy mijery, parce que c'est dans leur tête déjà ça. Et fa hainy koa fa tsy tôt ou tard, soit izy en prison, soit izy vonian'olo, ça c'est sûr, fa marqué agnatin'ny la tête nazy zegny. Il a plus rien à foutre, lui. Anao nahita Ravatomanga naboaka nanao zanakanazy jiaby, madaminazy tatata anao, izy tsy mijery zegny. Anao fo mandeha poerapoera aboaka anao azonga. Ok, anao misy vady, anao misy zanaka, c'est bien, et alors? Amboara tsiniky firenenanao, amboara firene azao mba tsy fier misy zanakanazy, azao mba tsy fier amy vadinazy. Mais travail d'abord, aboanao miasa zay raha ataonao, après tsisy olo, au contraire, tous les erreurs ataonao, au contraire, olo miapplaudir, olo tsy mijery. Aujourd'hui tsisy raha vitanao zay volaniko. En 10 ans, bilanao ino? Ino bilanao depuis qu'anao nitondra, anao nandrongona Marc Ravalomanana? Ino bilanao? Excusenao boka tsisy vola nidriky teto. Bon, exemple Traoré, tsisy aide izy, tsisy nagnino anao tsy nangala, au lieu que volamena, bois de rose igny nampidirinao vola igny tagnatin'ny caisse de l'État? Fa qu'est-ce que t'as acquis? Les biens mal acquis à l'étranger nataonao ino miaraka namanao jiaby a? Donc excuse nareo à la con igny, ah, zay tsy nahazo vola, tsisy olo nampidrina vola au compte. Non, Madagasikara tsy mila misy olo mampidrina vola zay. Le prochain qui sera là, tanao vola nangalarinareo jiaby ampidinareo Madagasikara, tout simplement. A io fomba vita magnamboatra Madagasikara zegny, tsy atiavanareo agnapetraka état fédéral io, fôtony état fédéral fa hainareo fa ireo tsy agneky amy raha ataonareo io zegny. E olo. Tia État central io izy koa fa mivolagna État fédéral, même reo fa nitondra taloha, même reo misy affaire, que ce soit diaspora volaniko aminareo, que ce soit olo mipetraka Madagascar, tsy tiandreo État fédéral pour une simple raison: amony business ndreo. Là, on n'est pas là à l'heure de business atsika zio, amy lera karakory ampandroso tanànany Madagasikara, karakory aniagna retard atsika jiaby. Atsika ny en retard, firenena jiaby commence manonga jiaby. Zavanareo Burkina tanareo tanàna, volaniko aminareo zay iry Côte d'Ivoire, deux fois la guerre, volaniko aminareo, 2003, 2006. Zava Côte d'Ivoire, mandehana Côte d'Ivoire boka anareo a, mandehana Côte d'Ivoire anareo a. Mali da Mali za volaniko zegny a, 2017 a, opération Barkhane, tsambarako oh maty Mali. Regarde, tu vois, manonga Mali moramora, tu vois. Nagnino atsika tsary nahita la guerre? Atsika ndraiky mahay mideky fo, mahay mideky fo. Ary anareo maramila mahita raha karaha zegny, anareo mizafo izy ka ombiagna zegny atao hoe maramila, c'est non assistance en personne en danger. Fa hitanareo danger avy, continuenareo, poussenareo fo ty le fitondragna ty, poussenareo fo izy a. Tant que maramila koa mbola miposy Andry Rajoely, Andry Rajoely il se sent fort. Tant que maramila mivolagna alo, général mitrangana volagna bon tsara raha ataony Andry Rajoely, or que fa ratsy Andry Rajoely, il se sent fort, volaniko aminareo zegny. Il va continuer, il va continuer. Par contre izy io arrêtenareo zay ny vola, alevanareo maramila antseniky le temps de transition. Firy transition nataotsika? Firy transition nataony Madagasikara a? Tôt ou tard atsika manonga fo. Exemple volaniko aminareo, 81, Éthiopie, maty mosary olo jiaby, nalefany Michael Jackson hira "We Are the World", tu vois, maty mosary olo jiaby tsy nanoa. Zavanareo Éthiopie zio, firy Ethiopian Airlines, firy avion Madagasikara a? Nagnino nataony Éthiopie a? Ataotsika État fédéral izy ty, mavita amy contrôle raha jiaby. Napetraka ny Éthiopie État fédéral, zavanareo Éthiopie zio a. Or que Éthiopie, la guerre avec l'Érythrée, tu vois, ireo mbola mavita mandroso. Atsika ndraiky pétrole, diamant, rubis, la vanille, cacao, raha jiaby misy amitsika, atsika ndraiky roboka. Donc anao Andry Rajoely, anareo nitondra teo, que ce soit Hery Ravalomana, anareo mbola mivolagna fa normal État central ataonareo, normal raha ataonareo jiaby io. Non, je suis désolé, anareo tsy tia Madagasikara, volaniko zay. Anareo tia ina? Tia agnabongy ny Madagasikara, tout simplement. Io tsisy olo d'accord amy raha ataonareo, volaniko zay. Ravalomana gadriagna ty, gadriagna ty, gadriagna ty, gadriagna contre izy. Ny anty Andry Rajoely ha Ravalomana magnagadragadra olo ma da allo navy teo izy koa allo gadriagna ty, gadriagna ty, gadriagna ty. Mais vous êtes des malades, ma parole. Ke olo angigny ah, mangina fo anareo, intimidegna olo. Même anao madame Andry Rajoely, anao tokony mivolagna amy ramose-nao anao ny mama anao mahita zanakan'olo, tu vois, tsy mihinan-kaniny. Imagine zanakanao tsy mihinan-kaniny ka, en tant que mère, comment tu vas faire, ah? En tant que mère, là je te parle en tant que mère de famille, anao agneky raha karaha zegny? Je crois pas, moi. Ah, zanakanao tsy mandeha l'école, exemple, anao agneky raha karaha zegny? Zanakanao privé de choses à manger, anao agneky raha karaha zegny? Tsy mahavoefa écolage, la santé, l'insécurité. Anareo boka misy garde de corps, anareo na tsy mijery zegny ne, anareo tsy mijery zegny garde de corps anareo. Misy zanakan'olo boaka l'école tany maiziky, tu vois, tany maiziky fôtony tsisy Jirama a, insécurité a, avo viol, avo raha karaha zegny. Normal zegny aminareo, basy normal zegny. Nanareo zanakanareo misy garde de corps, anareo misy garde de corps, anareo niany misy fa misy olo mandoky anigninareo, anareo tsy mahay mandeha bazary, tsy hainareo prix ny raha bazary ao, tu vois. Après, c'est normal, c'est votre avantage, mais pense anareo taloha navoa raha karaha zegny. C'est pour ça zegny volaniko aminareo isan'andra eto, za tokony mipetraka tranquille, retraité, vola latsaka tous les jours, fa haiko loatra drala Madagasikara volaniko zegny. Fa mivolagna fa ah, niany izy nandeha en France. Ah, au contraire, firy olo mahita za a Madagasikara mivolagna mais za ndeha za aby kotragnon'olo, tu vois. Za mandeha bazary, olo: "Ah, io koa boka France, ah, io mbo boka amy France." Olo karaha io za mijery zegny io, tsy jireko volaniko zegny, za tsy mijery. Firy olo mivolagna zegny aminaka, tsy jireko, tu vois. Ino mandeha po ataoko poerapoera hany a fôtony za fa nahita jaly io volaniko. Za ty niala tany en 1991, le 8 octobre, le 9 octobre, aéroport de Diego, ils ont pété iry kobesy jiaby igny avoa a. Donc haiko raha volaniko, haiko karakory tsy mihinan-kanigny zegny, haiko karakory tsisy lamba zegny, tu vois. Zegny volan, ce que moi j'ai vécu, même à mon pire ennemi je veux pas. Mais tout ça, azonareo, ça m'a rendu fort, ça m'a rendu fort, tu vois. Haiko za koa tany andeha hitriky maramila, za tsy nekendreo fôtony za tsisy la monnaie, tsisy vola, tu vois, tsisy vola. Donc karakory ataoko amenareo tsiny za nandeha nilefa en France, tu vois, na azo expérience 16 opérations extérieures, tu vois. Amezanareo tsiny za, ah, za tsy tia tanindrazana. Non, tsy za tsy tia tanindrazana volaniko aminareo, mipodiko aminareo, tsy za tsy tia tanindrazana fa anareo tsy tia za atao, anareo mpitondra. Ah, l'école est gratuit normalement, azavanareo agnatin'ny constitution nareo koa magnano constitution io e, l'école tokony gratuit. Ah, la justice contrôlenareo. Ah, misy problème, olo aboaka a Tuleara, olo baka Fianarantsoa, olo baka Sambava, izy koa fa hitandreo fa mi contre le pouvoir, allô, manonga Tananarivo anao hitsaraigna, raha vagninareo tribunal jiaby agny amy faritra jiaby, raha vanareo tribunal direct mandeana agny Antananarivo a zio direct ataovanareo fa aéroport Antananarivo ao fo, tu vois. Mangala sarety olo jiaby boka Antananarivo mandeha Diego, mandeha ataova karaha zegny, kazamboarinareo lalagna koa. Ah, allons dans le délire, allons dans le délire, ke zegny amizay vahoaka volagninareo fa mampiady olo magnaraha karaha zegny, mampiady io izy io, fa tsisy olo agneky zegny anareo, peu importe azao vao pouvoir azy io, état fédéral io koa tsy apetraka anareo, Madagasikara io tsy androso. Za mivolagna aminareo zegny, io tsy androso. Ah, Madagascar est plus grand que la France. Avy eo amizay azovy olo mitondra izao, olo il y a pas d'expérience, il y a pas rien du tout, un DJ qui va mener les artistes zegny atiava aloha, artiste jiaby milomay, artiste jiaby aloha andeha tsinika Andry Rajoelina. Vous êtes d'accord, vous êtes complice, haiko asanareo io, fihinananareo vola zo, tu vois. Fa maro kosa artiste ireo tsy midika amy politiquenareo io, maro tsy midika et ils sont, je prends l'exemple, tu vois, désolé, za gnano volako agnarana de D-Line, tu vois, da ia nahitako izy miaraka maramila izy en Corse, au deuxième rep à la Légion étrangère. Vous voyez ça, izy amizay discret, izy magnamboatra iranazy fo, tak tak tak, tsisy anazy magnamboatra izy, tsy regninareo, tu vois, izy tsy miwerawera. Voyez, mais les artistes sasany, allez, magnana président, magnana président, après izy koa président fa miala, azovy koa iagninareo a midika amin'ny artiste hafa koa. Non mais je suis désolé. Réveillez-vous. Franchement, mifohaza antsika vahoaka, mifohaza anareo maramila. Izy koa capitaine tsy mahavita mitondra, alainy lieutenant. Izy koa tsy vitan'ny lieutenant, zava raiky Dombey, caporal chef, je vous supplie, caporal chef. Taia izy? Tagnatin'ny légion. Agnatin'ny légion zegny, même pas il a fait 10 ans. Même pas il a fait 10 ans. Izy mitondra firenena. Un caporal chef, un caporal chef, je vous dis. Izy mitondra firenena zao. Azonareo zegny? Donc, atsika tokony mahavita volaniko zegny. Ary le but volaniko e za pouvoir volaniko aminareo zay zanahary mais les militaires volaniko zegny voalohany, c'est l'image, la vitrine. La sécurité militaire alefanao mandeha miprotéger là où tu vas l'or zegny dianay en Guyane. Za mivolagna aminareo zay en tant que militaire zay mandeha en Guyane, protection de l'or pas ailleurs, l'or de la France. Azonareo? Zegny dianay hagny. Normal zay miazando tenue, normal karaha maneba anonga. Tu vois? Zegny atao hoe maramila, amiagna expérience. Tu vois? Amiagna bateau maramila, misurveiller toute la mer de Madagascar. Fôtony misy raha ao. Firy sur 2000 kilomètres tout autour normalement ny tsika, ny Malagasy. 2000 kilomètres tout autour. Ah, normal olo avy mandeha mangalatra raha tsika jiaby fôtony même bateau araiky tsisy amitsika. Même bateau araiky tsisy amitsika. Ah, ah karakory atsika ajain'olo. Maramila atsika déjà tsy ajain'ny fitondragna atsika. Or que le chef des armées, c'est le président de la République. C'est le chef des armées. Hein. Donc, franchement, tsika gasy tsy haiko raha volaniko aminareo volaniko zegny izy koa nareo hiambigny président io fo hiambigny président ampandroso tanàna atsika zalahy. Ah, vous allez avoir des racines sérieux, les racines vont pousser sur vous izy koa mbola hiambigny Andry Rajoely fo ampandroso Madagasikara. Ataontsika usine éthanol amiagna, comment dire ça, 5 watts anareo ekena fa tsy ekena ekena président. Non mais vous êtes sérieux là? Avia nareo mangala vary kilo are ah, vary gony are eh, le lendemain aia vary io? Par contre anareo koa mihetsiky mivolagna amy président zay tsy agnekeky là, ça changera toute votre vie et ça sera meilleur volaniko aminareo zay mivola ah président io adosy fa azovagna apetraka io ho volaniko, il sera meilleur, ça c'est sûr, il sera meilleur. Même amaizanao clochard mitondra Madaga firenena io, il sera encore meilleur. Fôtony nagnino? Clochard, il va penser, tu vois, namanazy tsy nihina. Ah, il va penser à ça lui, amena any fa tsy président. Lui, il pense déjà io volaniko aminareo karaha royaliste izy io, tu vois, andesy zanakanazy. Non mais je suis désolé, anao voalohany volana tsy mila touchena la famille, mais c'est toi qui monte ta famille. Volany vahoaka koa ne volany impôt nay koa za ty agnisan'ny magnefa impôt boka Madagasikara zay za tsy maintsy volana volany impôt koa nay koa ny zo e na ino zay tsy volana. Je suis désolé président, c'est pas fait pour toi. Raha tiako volaniko aminao président, sokafa boîte de nuit, mimpodiana anao amin'ny asanao en tant que DJ a fotony anao mbola fombanao igny aloha Delvis aloha tsika da tsara Delvis mandeha mihira, t'es encore là dedans tsy adignanao igny. Là t'es bon anao tanao tsisy olo micritique anao nagnano DJ. Ah, président, il est bon, mampitsindrika olo, tu vois. Bon, mimpodiana ao ah ty asa fitondragna firenena ty président, c'est pas pour un mec comme toi. Tsy n'olo karaha ataonao io tsy miolo oeraoera déjà tsy olo qui n'est pas humble ty olo, il pense déjà à son intérêt personnel tsy olo andeha agnagadragadra olo ah tsy olo andeha misy lio amy tagny à chaque fois là où il passe. Ah, donc je suis désolé, je suis désolé. Vonianao tourisme, or que Madagascar, même en tant que karaha io, Madagascar mbola maro folo tia andeha Madagascar, maro olo tia andeha Madagascar. Ah, resaka tourisme, ouvre l'aéroport, monsieur le président, au lieu que anao nandeha nagnamboatra téléphérique. Ouvre aéroport international, tu vois, au lieu que anao mandeha mivanga avion, hélicoptère, vange avion à longue portée international. Resaka tourisme, volaniko aminao, miasa hôtel, miasa restaurant, ino amizay alainao? Anao mangala impôt amin'ny hôtel, anao mangala impôt amy restaurant, vola mandeha fo, tu vois. La vanille, anao tsy mandeha lavitra e, olo avy ao fo mandeha mivanga la vanille nao, tu vois. Tous les artisans là, artisanal, magnano raha satroko, magnano tous les trucs là, mampidriky vola, monsieur le président. Kitesurf a Diego mampidriky vola, tourisme jiaby avy, tu vois. Resitsika Maurice, au bout de 2 ans, monsieur le président, za mivolagna aminao zay, anao mavita mangala au moins mivanga koa quatre avions, magnamboatra aéroport koa. Fa ny an'ity vola midriky, tininao Ravatomanga, tininao premier ministre, tininao directeur ny, comment dire ça, tribunal, fôtony anao mila safosafoagna mare anao, fôtony anao mavita mamadimadiky raha jiaby. HCC tininao le madiniky amizay, nefa karaha zegny. Exemple, Jirama, azovy agniny Jirama, le madiniky tsy nagnefa le 35 000 ariary, le 100 000 ariary, mais anareo tsy nagnefa le 1 million, 4 milliards, de trucs comme ça. Anareo tsy zay ny volaniko. Les petits, ils vont en prison, les gros assassins, le gros voleur, ireo mitondra firenena. Zay problème tsika Madagasikara ao. Zay volaniko, ninaka araiky fo izy koa Madagasikara tianareo mandroso, non seulement maramila anareo mihetriky, étudiant anareo mihetriky, apetsao état fédéral, sambolo sa isaka province micontrôle raha mandalo aminazy ao. A vango anareo corruption, resaka passeport, fôtony nagnino izy mila mandeha Taninarivo? Le temps qu'izy mandeha Taninarivo déjà zay vola fitiavagna tegna marary any ambe spécialiste boaka Taninarivo azala. Dikan'izay le olo amy province aby io, ils ont pas le droit d'avoir des spécialistes. Firy amizay spécialiste ao Antananarivo? Firy l'hôpital ao Antananarivo? Direct, vous avez lia soratinareo firy université Antananarivo, firy l'hôpital Antananarivo, firy par rapport au nombre d'habitants zavanareo ay? Est-ce que c'est équivalent? Non. Niany izy magnasary vola anosy be ataotsika université, magnano restauration, fôtiny zanakanao nagnano restauration, tu as payé 250 000 euros. Ah, zegny atiavanao mila magnano restauration. Non, je suis désolé, raha ataonao trop, président, anao tsy tianareo volagny, fe anareo volagninay fo tous les jours. Zay volagna aminareo, olo a Madagasikara iny bloquenao méga andreo, anao mivolagna ampanongena méga, t'as pas de chance. Zay ty tsisy méga zegny e, nay illimité, illimité. A zay ny volagno nomoaly, mbola tsisy olo naefa misy accident Nosy Be, même areo Nosy Be zay efa mahefa nisy accident. Misy grève Antananarivo, asitriky nareo grève Antananarivo, zay efa mahay misy grève Antananarivo, misy olo maty, tsy haiko taia miaraka affaire générale. Nalefako raha io fa la famille mivolagna bon ka za endrika alefa le vidéo, za mirespecter la famille, tsy nalefako. A olo baka Sambavy mandefa message: a zegny problème lavania aty e, mais zegny problème fôtony mavozo le vahoaka, mavozo koa n'olo jiaby e. Anareo koa c'est pire que le diable. Alako za vozoan'olo, sérieusement, za mitondra, za tokony avozoan'olo. Za ah, za zalahy, za miala amy fitondrana, za miala amy fitondrana, za boka malaky tu vois. Raha koa tsy vitako marigny, a raha koa mivolagna vitako, za tsy raha volagna aminareo. Za amy fitondrana io, anareo volagna fa anareo regny za volagna isan'andra. Non, immeuble mitsangana, lalagna vita, zay fo raha hitanareo maso. Le reste za tsy hivolagna aminareo. Zay ny volagno, zay magnasary vola, ah, aboa programme, aboa programme, io tsisy programme. Io tsisy programme zegny. Ya. Fôtony programme mavandy. Mavandy tsy hainao avy cyclone any, tsy vitanao raha igny. Tu vois? Le izy mitrangana io fo hitanao. Zegny ataon'ny capitaine Traoré. Ya. Izy tsy mivolagna. Ah, ataontsika ty volahina, ataontsika ty fa voilà. Misy fo tsy mivolagna zegny ombiagna izy ataontsika fa raha mitrangana fo izy fa avy. Ta ta ta. Ah, usine ty nafodindreo, ya, ny usine-tsika, ino usine nisokafin'ny président ny Andry Rajoelina? Ino usine? Pourquoi t'as pas ouvert usine atsika ao misy tournesol ne, lalana Joffreville feno tournesol. Nagnino anao tsy magnano menaka? Pourquoi tu laisses pas les gens? Mabibo. Ya, nagnino tsy ambelanao vahoaka? Coton. Aia, aia coton? Hein? Fa tsisy. Usine Cornebœuf, nivonianareo izy. Ya. Sirama. Ya. Zio, usine araiky hely tavela ata comment ça? Secren, vonianareo. Mais vous êtes bon à rien. Izy karaha de zeny volagno, ce président est un destructeur. Zay raha andiana, il détruit. Ino raha namboariny président depuis que izy io? Tsisy. Tsisy. Za tsy mahita. Lalagna fo, ah, fa vita lalagna jiaby anao mandeha ta fa vita. Zay volaniko aty La Réunion fa tsisy olo masaky mivolagna za eky. Izy koa mbola tia président io fo, afodiko vavandreo volaniko. Eto à La Réunion fa tsisy araiky regny. Tsisy araiky regny eto à La Réunion. De reo mahita za milefa aby. Za tsy raha milefa reo. Zay ny volaniko amindreo. Izy koa nandroso Madagasikara. Izy koa nareo tianareo fitondragnana Andry Rajoelina. Ino pitsanareo eto à La Réunion? Za koa Madagasikara mandroso. Ino pitsako eto à La Réunion soit en France? Ino? Ha? Madagasikara mandroso zaky zavanareo exemple à Burkina Faso. Les Américains originaires de l'Afrique reo miala aux États-Unis andeha hipetraka en Afrique. Ha? Zay volako, za volako mandroso Madagasikara, za hipetraka eto à La Réunion, za hipetraka eto, ya, La Réunion, c'est un petit caillou. On se croise tous les jours. Ah, zay samby zay fakahay. Ya. De za tseniky nahita le comment ça, mbola hitako même pas 1% ny Madagascar hitako. Ah, j'ai envie de faire le tour de Madagascar. Za ty Lomé de partout, tu vois. Mais karakory ataoko vita raha zay? L'insécurité, y a pas. Problème de sécurité, jiro tsisy, ah. Jiro tsisy. Donc qu'est-ce que vous voulez que je vais là-bas? Ah, tsy za tsy tia tanindrazako. Mais je suis désolé, je peux pas aller. De olo fo milefa. De olo fo milefa. Misy za misy magnano commentaire, misy olo asasay-andreo aby izy mivolagna aminaka. Avy aty boka anao. Olo ro samby rô fo magnasa anao mba verijery. Izy fa en France ake. Anao mba verijery izy andeha pody aty koa, andeha izaha jalitsika tsy manjary maty io. Irô samby rô afo amizay mi-défendre za. Zegny amizay volaniko tanareo vidéo-naka ty. Tsy nin'olo tsy mijaly. Tsy nin'olo tsy mitaregny. Ah? Izy koa nareo tsy mijaly, ok, kazavanareo vidéo-naka. Vous pouvez aller. Vous pouvez aller, kaza mizaha vidéo-naka. Mais zoragna Zanahary volaniko tsy maro e. Peut-être 0,1% fo olo a contre. Après olo contre aby io, soit reo magnano faux compte, compte vorondolo, amaizana Andry Rajoely 500 rô, ah, possible reo mahavita magnasasa, bon, mbola tsisy mahasaky magnasasa za, ah, mais après amizay faux compte. Ah, donc tsy jireko zegny, tsy jireko. Ah, atsika koa tia mampandroso Madagasikara zalahy, Andry Rajoelina ndraiky trois personnes là, les microbes, je les appelle microbes, Andry Rajoelina, ah non, déjà, PDG, ao boka efa tsisy président, PDG, Mamy Ravatomanga, DG, Andry Rajoelina, et secrétaire général, premier ministre. Izy magnano za, izy magnasara zay tsy mahasaky mivolagna izy. Regninareo izy mivolagna? Regninareo? C'est rare, il parle pas lui. Il parle pas, nagnino? Pourquoi il parle pas? Parce qu'on lui a fermé la bouche avec l'argent. C'est pour ça qu'il parle pas. Il fait que obéir, ataova ty, ya, monsieur le DG, ah, ino raha nataony? Tata Tuléar, tsy volagna izy, Non, je suis avec le PDG au téléphone. Fôtony Mamy Ravatomanga mikaiky izy. Donc il obéit d'abord à Mamy Ravatomanga, après il obéit à Andry Rajoelina. Tout simplement. Ah, il obéit à Mamy Ravatomanga, après Andry Rajoelina, il passe après. Zegny tsy adosondreo izy. Zegny tsy adosondreo izy, non seulement fa hainy loatra secret-n'olo jiaby, secret-n'olo mpitondra jiaby, izy amizay magnano izy fa mankaratsy atsika boaka avaratra ato, izy mamono atsika boaka avaratra, ah, tegna voniena atsika boaka avaratra volaniko zegny. Tsisy raha vitany NC Christian amitsika boaka avaratra, tsisy raha vitany. Ino raha vita? Non, rien. Zava secret ny volaniko. Raha lany amy secret anao. Izy iny fa hitanao tsy mandeky. Mbola apetsaka anao fa raha lanao. Ah. Zava amy cura. Misy problème amy cura. Azovy tao koa. Avany fo koa tao. Misy détournement de fonds tao. Misy détournement de fonds tao amy cura. Zegny amizay olo haindreo fo comme ça tsy mitsikoroko le problème amy cura ao. Mandeha fo raha jiaby. Ah. Donc reo misitriky fo. Ataondreo zay raha ataondreo. Eh oui. Oui, Côte d'Ivoire, za, mon frère. Za volagna Côte d'Ivoire, c'est un pays de fous. Je te dis 2003, 2006. Tu vois? Ireo tsy mijery volaniko aminao zay. Vahoaka mikopikopy lance-pierre reo avy contre maramila misy basy. Reo tsy mijery. Tu vois? Zay mampandroso. Zavanao namezandreo 72 heures Alassane Ouattara. Namezandreo 72 heures. Zavanareo tsy maintsy mipoaka fo Côte d'Ivoire. Parce que ces gens-là, ils ont la foi. Ils ont une fierté. Contrairement à tsika malagasy. Contrairement à tsika malagasy volaniko aminareo zegny. Ah? Izy koa olondreo araiky zava raiky nisy nationalité français. Nisy nationalité français, nadosiny nationalité français nazy. Ny adivandreo aloha mipody eo. Ah? Nalany nationalité français nazy. Araiky ty ndraiky, fa hita izy nazo nationalité français, au lieu que izy niala, andeha ivoany la constitution. Ah? Andeha ivoany la constitution. Izy amizay mangasary vola, ah, mila azon'ny malagasy îles Éparses, mila izy fa nazy îles Éparses izy koa ny français. Izy io koa misy passeport volaniko aminareo zay, izy mandeha magnasary verivery agny, mitondra passeport nazy français fo, oh, légionnaire soit militaire régulière, mangala izy amy les îles Glorieuses ao. Oh, volaniko aminareo zay, misy gendarme, station météo, après amizay les autres, misy tireur d'élite ao, misy transmetteur ao, misy même terrain d'avion amy les îles Glorieuses. To tsy hainareo baka, za fa tagny 99 volaniko, haiko raha volaniko. Ah. Mavita mandeha agny izy, magnasary miady amizay izy eto. Magnasary miady, ah, ny îles Éparses mila mipody, îles Éparses mila mipody. Adignanao fa anao nangataka nationalité français ndraiky. Adignanao anao nangataka nationalité français tamy 2014. Olo io mbola io baka. Ministre de l'Outre-mer, Emmanuel Valls. Anontanianareo izy baka. Azao nagnano signature izy. C'est pas parce qu'il est français za contre izy. Za anisany français, mais bon, c'est pas pareil. Hein. Za c'est filiation. Ça veut dire depuis naissance naka. Fa za tsy filiation par naturalisation. Ninazy baka zegny. Filiation par naturalisation zegny volagny. Puis amizay wa ataoko ino 8 centimètres ty. Non, za tsy je crache pas dans la soupe qui m'a nourri volaniko zegny. Tu vois? Je suis fier d'être les deux. Azonao? Za amizay français naka tsy mety adosy, gasy naka tsy mety adosy. Tu vois? Parce que dans la constitution volaniko zegny, za tsy nangataka ama majorité. Za mbola mineur, ray aman-dreniko nagnamia za izy. Ah? Zegny nazahoako les deux. Contrairement à Andry Rajoelina, il doit choisir. Enao haitsika fa Andry Rajoelina tsy hagnary nationalité français io. Izy koa mbola nisy fierté hely izy, nariany nationalité français izy io volagna za tsy angala ty. Tu vois? Fa ny continuer izy amy nationalité français nazy io. Zegny amizay olo mivolagna izy boka. Haiko izy compatriote naka parce que non seulement il est malagasy comme moi, il est aussi français. Mais je peux pas les défendre parce que ils hors la loi. Agnatin'ny constitution, Andry Rajoelina est hors la loi. On peut pas le défendre. Tsisy olo mahavita midéfendre izy. Donc non, je suis désolé. Ah, voilà zegny videotsika niany. Amaray possible za tsy magnano, fôtony amaray za misy marathon pour les blessés de l'armée, juste pas loin. Bon, c'est un petit 42 kilomètres zegny. Possible za tsy toute la journée, za agny amizay magnano entre militaire, entre anciens combattants zay. On va se discuter, on va parler, magnano raha jiaby, tu vois, c'est comme ça. Voilà zegny, frère d'armes zegny, maramila. C'est pas parce que je vous aime pas, au contraire, nareo jiaby tiako. Maramila gasy, force zegny tiako, tu vois, mais tiako foa nareo mihetsiky, nareo jiaby avako, maramila gasy jiaby. Za mahita anareo, volaniko zay, za ravoravo, tu vois. Même si vous avez pas tout ce qu'il faut, za ravoravo mahita maramila gasy. Mais tiako maramila gasy koa ma karaha zay aty, tu vois, karaha zay ty avo tenue, fierté. Volaniko aminareo zegny, firy olo tam mandeha mibara tamy le 12 tary après le 26 juin? Firy maramila avary? A za mahita reo aloha miganareo, tu vois, je paye même azonareo zegny, fôtiny za fiera mahita maramila vo tenue, za fiera mahita maramila mibouge. Ça veut dire ils sont militaires, ils sont fiers, tu vois. Mais zegny za misy asanareo fo, fôtiny anareo frère d'arme de, même si za nagnano maramila ivelany, anareo Madagasikara, vous resterez mon frère d'arme. Zeny volaniko zegny ianiko fo anareo, que ce soit anareo généraux, que ce soit anareo militaire du rang, officier, anareo tsy maintsy ianiko fo, tu vois. Mais c'est de bonne guerre. Karaha misy seranaka roe zay ato, ro miemmerde za presque isan'andro, mais je les aime bien, tu vois, je les aime bien. Za koa tsy mahita publication ndreo, za fa melomeloko zay des fois, tu vois, mais je les aime bien. Zay ny volaniko, qui aime bien châtie bien. Donc maramila, volaniko zay, je vous adore, mais à un moment donné, montrez que vous êtes des militaires. Aboavanareo maramila mariny. A za mbola avy aty. Non, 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 za tsy avy agny, fôtiny anareo any tsy mahazaka démocratie. Volaniko zegny, anareo koa nazaka démocratie, haiko fa za hiaraka aminareo, anareo tsy amitika za avy, tu vois, za avy. Le problème, misy généraux aminareo mamitika zegny, sarotro aminaka andeha agny. Même iny raha volagny général Bomba, tu vois, anao tokony avy aty magnampy zay. Volagniny anao tokony avy aty magnampy zay, tanao volagna anazy fa hypocrite igny, or que fa tiany za avy agny andeha samborigny azonareo zegny, tu vois. Anao zao volagna sa za avy agny a devant général Bomba, général Bomba vola bon ampianao zay resaka formation. Jamais de la vie, général Bomba avony anareo le lika igny, tout simplement, tu vois. Mais je suis pas fou à ce point là, tu vois, je ne suis pas fou. Donc non, je reste là où je suis. Za micontinuer fo, micontinuer fo mi faire bouger les militaires. Voilà, donc merci à tous, hein. Bon week-end à tous et j'espère qu'il y aura des changements, parce que c'est vrai que ça fait mal, hein. J'espère qu'il y aura des changements. Kaza kivy fo atsika gasy, tsy mila kivy, fotony atsika gasy io mafy. Hitako amy légion ato, volaniko aminareo zay, maramila gasy amy légion toujours bien en place zay ny volaniko. C'est juste atsika tsy namiagna, on nous a pas donné l'opportunité. Volaniko zay, tsy namezandreo opportunité tsika agnaboaka fahaizana atsika zay fo problème tsika. Exemple, zaho tsy nandeha l'école gasy. Volaniko aminareo zay, il y a 20, il y a 5 ans ça, anareo maregny za volagna gasy, anareo milefa. Il y a 5 ans ça, anareo maregny za volagna gasy, anareo milefa ty mba gasy boaka ie. Volagninareo naka ataoko fo, za tsy raha mijery, ataoko gasy manara-penitra aby izy de temps en temps a. Za tsy mijery de volagnan'olo, za tsy mijery. Il y a que ceux qui ne font rien, il y a que ceux qui vont pas faire d'erreur. Corriger ndreo za, volaniko za tsy nandeha l'école gasy, za ino ahaizako zegny a. Bientôt vous allez voir, ataoko teny gasy merina, volagninareo tsy de vitako fo, vitako fo lelenina. Voilà, donc zegny vidéo tsika. J'espère que je t'ai pas été trop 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 long. Voilà, bon week-end à tous.